Serviette hygiénique Talia vous présente IPC News. Talia. Adkisak. VTI, une société de conception, de fabrication, d'installation de portes et fenêtres en aluminium, volets roulants, rideaux métalliques, véranda, ainsi que vente de vitres et tôles. VTI vous présente IPC News. VTI, prêt à vous servir. Irolouaten Bovau. Ntaz nan tuera nyan ni prem ni chitratia Christian, yutula kanjunu nan non fanabarana fanenjenaz ni fiadidi nan republik, andasan jen ni fanenjena irop kambanom ni gouvernement. Miamaz vani rezon ni fanafianam la pirenena wan ni la pirena farumanukan, changa tel noe fa nare samtant filamina na fitarenan, iru entam pandeno aton tu la siba chamzan. Yom vavao ni fanatanza aten, taterana ni kameruna ni kana rekam ropulsi ruariv, evan vokan vunjina misani Madagascar ka ifananjinam Nigeria, Etiopi, Cote d'Ivoire zionat ni vunjina ka. Yom ni marezaka ira sa pirenen, drona iranian irendren unupte ani Etats-Unis ratuka izna ni dramantidna ni Hormuzin umali. Le sampiadi amerikana USS Boxer, nunana tateraka izan nun faitan izro ni metuficin ni enjika fanafian. Sunjeto na teni ura siftona ni fampalalamba votom klasi tumgvavi manulcha ni araba rish miaraba no enkunzi na rasafunja fati. Afali tavera kam nauma ulinza razormana na rish manacha ni araba utsika rija rija ane tu kachano anchi manasa na wajera kam na ishe jamni ferandi. Ni jara pirene na vetchanti ya nui santaratsika izofa para lambo vau izau na boka dit panzakan amanenje ni prem nis chena ni ptantana ni gouvernementa ni chefia didina ni republikia tamniti andwani iti. Voatazona eo amin'ny toerana mampiraiministra azy sy Tsay Christian araka nisy atolikevitra avy amin'ireo maro anisan'ny antenimieram-pirenena. Ny atolakandro teo nanao fanambarana ny didim-panjakana manendry azy ny tao amin'ny silapany avolo. Clarisse Razaiarimanana sy Yandry Rarimanana. Fanitelona izao no voatendry ho praiministra i Tsay Christian. Mitohy ny fitantanany ny governemanta araka ny didim-panjakana izay navoaka ny fiadidinany repoblika androany. Fiadidina ny repoblika. Didim-panjakana laharana faran'ny sivy ambin'ny folo sy roa arivo tsipika fito sy efajato sy arivo anendrenany praiministra lehiben'ny governemanta. Ny filoan'ny repoblika. Araka ny lalam-panorenana dia mamoaka izao didim-panjakana izao. Andiny voalohany, araka ny fepetra voalaza ny andiny faefatra amin'ny dimampolo ny lalam-panorenana, tendrena ho praiministra lehiben'ny governemanta Andriamatoa Tsay Christian. Andiny faharoa, foanana ary dia foana ny fepetra rehetra teo aloha mifanohatra amin'izay voalaza izao didim-panjakana izao. Andiny fahatelo no ny amena ary arak'izay voalaza ny andiny faefatra sy fahenina an-dalana faharoa ao amin'ny tsivolana laharana faharoa ambinipolo tsipika aotra raika amby efapolo tamin'ny sivy ambin'ny folo septambra roa ambinipolo sy sivanjato sy arivo mikasika ny fipetrany kapobeny momba ny lalàna ifampitondrana atoerana sy ny lalàna iraisam-pirenena ifampitondrana isam-batan'olona dia manan-kery avy hatrany izao didim-panjakana izao. Vantany voampahafantarana amin'ny alalan'ny fampandrazam-peo na fahitalavitra ankoatra ny famoana azy amin'ny gazetin'ny repoblika. Araka izany, fombafomba tsy maintsy natao ho fanatanterahana ny voalazany lalam-panorenana ihany no antony fametrampelan'ny lehiben'ny governemanta sy ny fanendrena vaovao ity.
Tokampo amin'ny Ntsay Christian ireo ampiaradia amin'ny filohan'ny Rajoelina treto araka ireo fanendrena Prime Ministra intelo ny sisy izay niainga tamin'ny tolokevitra izy ireo avokoa. Izy ihany koa no anarana tokana natolotra ireo maro nisy avy amin'ny anteny miram-pirenena tany amin'ny filohan'ny Repoblika Omaly. Rehefa mandinika izahay na makafaka na kambony na kambany dia mahatsapy izahay ndre matao filohan'ny Repoblika fa tokony hiazakazahana ny fandehan-draharaha mpanjakana, tokony hiazakazahana ny fanatanterahana an'ireo hetahetam-bahoaka samihafa ary indrindrindra ihany koa tokony ho tanterahana aingana ireo velorano telo ambin'ny folo izay napetraka ao. Ka ao anatin'izay fandiniana izay andre matao filohan'ny Repoblika dia mahatsapy izahay fa raha ohatra ka manova olona vaovao dia mety hiteraka fahatarana eo amin'ny fanatanterahana fandehanan-draharaha samihafa. Andrasana izany orian' izao ny momba ny fanovana ny mpikambana ao amin'ny governemanta. Ao anatin'izany ny mety ho fanovana ministra araka ny fepotoana enim-bolana nomeny ny filohan'ny Repoblika andrefesana ny fahombiazany tsirairay amin'izy ireo. Tsy mbola fantatra loatra eto ny fotoana mety hanatanterahana izany. Otokanana ny 24 Jolay izao ny lalana Zafy Albert efa fantatra moa fa eny Alarobia ny lalana voalohany miainga eo amin'ny stade Alarobia ary mitoetra eny amin'ny lalana Ranaivo Paul izay mirefy eo amin'ny 700 metatra eo. Nisy faharoa kosa izay otokanana ny 13 ny volana Oktobra 5 sy 8 arivo dia eny Antaninarenina miainga eo amin'ny Office National de l'Environnement hatrany amin'ny lalana Renilayarivony. Anekeny fahefanam-panatanteraka eo anivon'ny filan-kevitry ny tanànan'Antananarivo izany atao riny ny fangatana nataon'ny CRN sy ny fianakaviany professeura Zafy Albert atsangam-bato anehoana ny firaisankina ny malagasy sy ametrahana ny maharain'ny demokrasia ny professeura Zafy Albert ireo lalana roa ireo araka ny nambarany teo anivom-panolotsaina ny kommunina Antananarivo renivohitra. Avy eo amin'ny lafiny fampianarana kosa indray mandaitra ny ministeran'ny fampianarana ambony ny sindikan'ny mpampianatra mpikaroka sy ny mpikaroka mpampianatra sampananarivo maloana ny fitakiana miisa fito nangatahan'izy ireo hataorin'ny fivorimbeny talata lasa teo. Isan'izany ohatra ny tokony andefasan'ny ministera mpiatsy misy atakandro any amin'ny primatura reo atota taratasy momba ny fangatahana derogation spéciale pour maintien en activité. Akoatra izay ny momba ny porofo manamarina ny fandaniana ny vola izay tokony efa nanefana ny tampikaroa nataona 5 sy 8 arivo ho an'ireo retraité chercheur. Izay loha ny tapany voalohany fa andeha sendy vetsivetsy atao anatin'ireto dokam-barotra ireto. Mon bébé est en sécurité avec Babylino. Les couches respectent la peau du bébé et contribuent à la prévention des maladies de peau. Elle est fine et ergonomique et empêche 100% les fuites pour un maintien confortable. Elle est super, extra, méga absorbante. Babylino, un monde attentionné pour votre bébé. Babylino, la seule vraie couche haut de gamme et aux normes dermatologiques internationales certifiées. Efa ela ihany izay no tsy niaraka isika ka ny sady vantsy manolotra ho anao. Olombelo riky ao amin'ny plaza Ampifolo izy mahafahaenina amin'ny 20 volana jolay 5 sy 8 arivo nanomboka amin'ny 7 sy 9 arivo. Takariva taratra zavany iarahana amin'ny bazy ireo hira tsy ilay filaza tao hodiainy. Ny tapakila dia fahazonao tsy fainy any amin'ny plaza Ampifolosy canal 720 Akorondrano amin'ny sarany 3 000 000 partenaire media Dreamin, Dreamon, IBC TV, IBC FM 90, La 7. Infoline 034 07 407 75 034 02 407 77. Barakale! Anjara tsika keto tamatavindraika zao! Kanal 720 manolotra tsika jiaby ny foafoy de tamatavy andiny voalohany!
encore si na sovita ko ni voloan faru fatel faetu volano gusto avizo karanzenya ton akans kirar fito fantakusi teknoloji karazan sakaf sin sisa ah zam sala sala zenge tunga fa metena wa for food ta matav premier 2 3 4 ou avizo encore si na sovita ko rendez-vous tika diabi sponsor media Dream In, Dream On, IBC TV, IBC FM 90. Pour que vous filiez, vous pouvez 0342-407-11, 0342-407-15. Allez-y! Fefy ireo irana fatarana satramizay ampahery sy amelombelona amin'ny fanahinao sabotsy 27 jolay ho avy izao amin'ny 3 ora tolakandro ao amin'ny plaza ampifiloha tongava maro fa azo irenao ny karatra fandraisana anjara dia azonao vidiana ao amin'ny kanaly 7 ankorondrano plaza ampifiloha ary ao amin'ny espasy fefy ampandrana amin'ny vidiny 1000 ariary Aza denonary, fefy ireo irana fatarana azy hatramizay, isabotsy 27 jolay ho avy izao, amin'ny 3 ora tolakandro, en plaza ampifiloha. Fefy ireo anao, fefy ivavaka ho anao, fefy ersiana avao, ampitombon'ny finoanao. Partenaire Média, Dream In, IBC, La 7, Dream On, IBC Radio. Infoline 034 07 407 75, 034 02 407 77. Canal 7 Events, manolotra ho anao. Raiky andray ary ty a, satria hitanareo fa nandamoka sy nanatody napoelana ny akoho na dia efa nifanenjika eran'ny tokontany ary ary dia rehefa nitadiavina ny voandakilosy nampaneno azy fa niantona fotsiny dia hita ka dia atolotra anareo amin'ny faharoan'ny volana aogosta andro zoma ato amin'ny plaza ampifiloha ny voandakilosy dia vaty amiko ny lakilosy tsy misy mikapoka dia any amin'ny raha Cyril ary Olga dia hipendipendina eo izy zany dia izy no aponga miantona ka amin'io fampisehoana io zany a dia olazaina anareo ny daty faharoan'ny volana aogosta ato amin'ny plaza hitanareo plaza ampifiloha akaiky ny plaza amin'ny faharoan'ny volana aogosta manomboka amin'ny 8 ora andro zoma io a dia andeha ao ny stand-up amin'ny sketcha andeha ao ny parodi ary resaka politika isika ary dia isy namako anankiroa fantatrareo mihitsy ny ray mpanao vlog ny ray mpanao blag fa tsy blag letsy ny lahy mpanao stand-up and quiz dia izy efa maître ny texte amin'izao fotoana izao ka dia hiaraka izahay amin'io faharoa amin'ny volana aogosta manomboka amin'ny 8 ora alina tongava fa ao no resantsika ny voandakilosy tokana lakilosy tsisy voniny miaraka amin'ny voandakilosy tokana sy ny amponga miantona politika ataontsika mitonatonaka tsara amin'io sa izavy ny depute Panouane, Dream In, Dream On, IBC TV, IBC Radio, La 7. Avec ses 50 ans d'expérience, Midea, faisant partie du top 5 des marques mondiales en électroménager, se consacre à vous rendre la vie meilleure grâce à la technologie et à l'innovation. Déjà présente dans plus de 200 pays, Midea arrive maintenant à Madagascar avec une large gamme de produits tels que réfrigérateurs, congélateurs, lave-linge, micro-ondes, cuisinières et bien d'autres encore. Les produits Midea sont accessibles à tous avec une garantie de 2 ans et un service après-vente. Midea vous rend la vie meilleure. Disponible chez nos revendeurs agréés et les magasins Cosmos. En collaboration avec l'ambassade de Corée KBS, Dream In et Dream On vous présente K-Pop World Festival 2019, la finale. Venez supporter votre meilleur candidat en 100 cover. Maxa et Mia. Rientsu, Loa, Tambi, Santa, Tambara, Aina, Mirari, Andance Cover, Heaven, Diary, The Boss, Prey Shock, Sant Psycho, Salut, Koum, Imperial, Onyx, Deba Crew, Arcurius, Omega Evo. Qui parmi ces deux catégories remporteront la première place? Rendez-vous donc ce samedi 20 juillet à partir de 13h au Plaza Ampifiloha. VT
ATI, une société de conception, de fabrication, d'installation de portes et fenêtres en aluminium, volets roulants, rideaux métalliques, véranda, ainsi que vente de vitres et tôles, vous propose la gamme de produits adaptés à votre projet et budget. Et rendez-vous chez VTI à environ 150 mètres de Galanat à la Tamat. VTI, prêt à vous servir. Ny trangam-piarahamonina indray no anoizantsika ny fampahalalam-baovao manomboka mahazo vahana indray ny trangana tsy fandriam-pahalemana any amin'ny lalam-pirenena faharoa. Ny entan'ny mpandeha no tena lasibatra amin'izany sy manome vahana ireo mpanao ratsy ny fahasimban'ny lalana hoy ireo mpitatitra. Atao anatin'ny iray volana hatranga telo no anaraisan'ny zandarimaria fitarainana momba izany sy fanadihadiana izany Clarisse Razalimanana sy Andre Rarimanana. Ny entan'ny mpandeha no tena kendren'ireo jiola manao fanafihana an-dalambe amin'iny lalam-pirenena faharoa iny. Tsy manakan-dalana izy ireo fararotiny amin'ny fandehanana mora tandrify ny lalan-dratsy ireo fiara-pitatitra. Ianian'izy ireo moramora ny fiara ary vahany ny fatorany entana eny ambony tafo araka ny fitantaran'ireo mpitatitra. Hitanao amin'ny andro alina ianao mandeha de ao anaty lalana ratsy, ianao tsy maintsy mandray hoe larana voalohany zao mandeha miadana zany ny tômôbila de amin'iny ny karana io de izy tsy manako tabanao ambany fa ny ambony izy vahany ny entana de atsipiny zany. Lalam-pirenena faharoa efa presque efa rairay volana zay nyrongatra be ndray izy zay tato ato efa rairay volana zay. Mpamaky ino moa mpamaky mpamalabasy de mpamalina rera fa tsisy fandraisana andraikitra loatra amin'izao. Ampandalana maro no simba amin'iny lalam-pirenena faharoa iny ankehitriny. Vahaolana andrasan'izy ireo ny fanamboarana ny lalana ary ny fanamafisana fitandroana filaminana eny amin'ny lalam-pirenena. Fanamboaran-dalana aloha voalohany indrindra satria raha tsara ny lalana mety sura fa tsy de tsotratran'zareo zay fa vioan'la lalan-dratsy de iny no afahany miakatra any ambony tafo foana. Sady me mitombo zany zao le mpanararoatra eny an-dalana fa tsy mihamihena. De mijaly zay le mpitatitra zaly zay sofera zany tena miady mafy am'le resaka fandrobahana eny an-dalana. Za zao fa niaran'izany teo Brika Ville de teo am'le lalana ratsy a de voasokatra ry zareo le malina de lasa ny entana. Nohirina zany le malina de eo am'le lalana ratsy na mihetsiketsika le tôbila de vao mipirina tamin'iny. Tsy ireo fiara taxi borosiany no voakasika amin'ity endrika tsy fandriam-pahalemana any amin'ny lalam-pirenena faharoa ity fa misy ihany koa ireo fiara vaventy mpitondra entana izay efa niaran'izany. Araka ny vaovao azo avy amin'ny zandarimarem-pirenena ny Tomasina efa nisy ny fepetra ny raisina manoloana ireo trangana fandrobahana fiara mpitatitra voarain'izy ireo. Misy ny fiaraha-miasa eo amin'ny vahoaka amin'ireo toerana ahitana lalan-dratsy sy hitrangan'ny asa ratsy ataon'ireo mpandroba sy ny mpitandro filaminana ho anaty. Misy ny efa tiatiaky Brika Ville aty a de misy ny ao amin'ny toerana atao hoe Vohitsara
Efa nisy ihany koa ny fivorinana iarahan'ny mpitandro filaminana sy ny ATT mikasika ity raharaha ity ary ny toetra amin'ny androany izany. Fiaraha-miasa andrasana amin'ireo mpitatitra ny fampilazana avy hatrany amin'ny mpitandro filaminana any an-toerana amin'izay zavatra mitranga amin'izy ireo eny an-dalana. Tsy ny lalam-pirenena faharoa ihany moa no nandraisana fitarainana fa isan'ny hitranganaizany ihany koa ny lalam-pirenena fahaefatra sy ny fahafito. Ambole eo amin'izay hiatranga fiarahamonina izay ihany efa misokatra ny fanadidiana momba ilay fanafihana tany avaratsena komunina Ambohijapito. Tsy nisy ny naratra namatina rehetra ity fanafihana ity. Volanetsiny no lasa raha ny tombatombana. Mpivarotra ronona sesin'ny diola efatra amin'ny tampedina ho Malerivo. Iverenantsika eto anatin'ity fanadidiana ity ny andindin'izay miaraka amin'ny Francis Rakotomanga sy Mampionina Andrianjalala. Teto amin'ny titoerana tsy lavitra ny terminus ny fiara 133 ity no nitranga ny fanafihana omaly tokony ho tamin'ny 9:10. Toezana be olona sy betsaka mifamezivezy indrindra rehefa ariva iny tahaka ireny tsenabe ireny. Toeram-pivarotana maro no misy amin'ity toerana antsoina hoe avaratsiana ity fa rota amin'ireo ihany no notafian'izy ireo. Izay amin'izany ity mpivarotra mpamongady ity tato ireo jola no niditra ny aloha. Nateo hoe izany dia efa anitrany izay dia efa voahita ny varavarana anay dia tsofoka andry zareo dia nanontany hoe misy taopo ve nanontany zizy dia avy eo niteny hoe tsy mivarotra an'izany dia avy eo nakisan'ilay bandiray hoe maiza misy mesika aza mitsimesika sady natrangany an'ilay basy sy ilay antsy. Dia izay tsisy ny antsika tsony izay fa niditra fotsiny izay dia niditra tato izy dia nisavasava hoe avoay ny vola dia teo izay tsisy ny antsika fa nanao izay tiany natao teo izy dia avy eo izy nanao izay tiany nataony teo dia avy eo izy lasa nahazo izy ny verisomany rehetra lasa ny daholo. Tsy hay fa ilay izy mbola tsy voaisa ilay izy satria mbola amin'ny ariva zavatra tsy napozina ilay izy dia lasa ny daholo ny volany rehetra. Tamin'ny fotoana io nisy ihany koa ny fanafihana teto amin'n'ity mpivarokena mifanila amin'ity mpamongady ity. Teo izy ireo no nanapoaka basy indroa izay ny fanadidinana tao. Rehefa nitsoaka kosa ilay mpivarokena dia nanararoatra naka ny vola rehetra nandritra ny tontolo andro ireo jiolahy ireo. Fianjolahy mitapiadina angamba ny azy lazana azy dia voatafika izay manodidididiny reto izany izay apraisika hoe nitetezindry zareo daholo izay jiolahy moa izay izany ambanana basy fotsiny izay dia mitsoaka dia rofondry zareo izay tiany alainy. Ka akta miaraka moa ilay iziko zareo any misy any moa misy koa izy tonga aty ay mety hoe tsy roa ary mety hoe betsaka fa mandehandeha eny izy. Anankiray aloha ny tena fasafasy taminay teto tondra basy ty fidanitra angamba. Samy tsy voafaritra ny vola atao amin'ireto toeram-pivarotana ireto noho izy ireo tsy mbola nanisa vola. Nisy any anefa ny kamera de surveillance atao amin'ilay mpivarotra mpamongady kanefa tsy nandeha ity fitaovana ity tamin'ny fotoana io. Na izany aza nisy nahatsikaritra ny endrik'ireo jiolahy ireo no izy tsy nizarotava. Efa fandroana izao ity mpamongady ity no nisy nanafika tahaka izao. Tamin'izay fotoana izay ny roa tamin'ireo ajiolahy no maty avoatifitra ny roa kosa manefa sazy any am-ponja. Fotoana vitsy taorian ny fanafihana dia tonga ireo mpitandro filaminana rehefa nahazo antso avy amin'ny mpona dia ny antoerana ihany. Tsy ny fanalavitra izy ireo raha nanao ny fanarahandia kanefa noho ny abetsahan'ny olona dia tsy afaka nitifitra izy ireo. Maizina rahateo ny antso ary maro ny elakelatrany teny antoerana ka nahatafapiritsaka azy efa da. Tamin'ny fotoana io efa nisy ny sakanan-dalana natao. Mariana fanandeha tongotra izy ireo nanao ity fanafihana ity. Andrasana araka izany
ny vokatry ny fanadidinana tao. Fantsangana fanafiana ihany koa tetsy andavamamba tokony teo amin'ny tamin'ny raika ambin'ny folo ora atoandro teo eo. Jiolamisa efatra ny rongorony basy antsoina hoe PA irony no nanao izany fanafiana izany. Tsy ny saritava ireo jiolahy ireo raha ny fitantaran'ny voatafika ary nanapoaka basy izy ireo ka nioroory ny iraitanàna. Tsy voafaritra mazava ihany koa ny vola lasany fa vola iraisakaosy raha ny fitantaran'ny olona nanatry maso. Nandeha tongotra ireo jiolahy ary nitsoaka ny hazo anabe filoha. Efa vita ny fanafiana izay vao nasa ny antso ny mpitandro ny filaminana ny olona. Eo mpanaovana ny ratisage amin'izao fotoana izao ho an'ny polisy eo anivon'ny hoira sy ny SAG na ny service anti-gang. Fa eo amin'ny vavaon'ny fanatanjahantena kosa indray samy mahery na i Senegal na i Algeria. Any amin'ny tsiramina kely ataon'ny ekipa tsirairay avy no mety hamaritra ny fandresena hoy ny mpankafy baolina kitra. Samy ekipa mahay baolina sy sangany eto Afrika ary manana ny tantarany. Avy eo amin'ny tisera ity na i Algeria na i Senegal samy manana teknika ary mafety tsara ihany koa ny fotoana. Eo ihany koa ny fahaizan'ny ekipa rototra miara amin'nylalao. Mety eo amin'ny tanjaka no tsitoviana raha misy ny fanalavam-potoana na koa eo amin'ny mpitsara ao ireo sendra ny fandraisam-peon'ny mpanao gazety andro ny iray antsika arizay. Raha za manokana aloha mahita hoe raisiray dia tonga hatrany ampenopenao ilay baolina fa maharesy ny Algeria satria raha jerena mantsy ny baolina hatramin'izay dia ny Algeria ohatra mahazo manamanana tombony kely foana na anatina ataka izany na anatina defense. Raha ny fahitana azy a hatramin'izay aza ekipa samy manana ny maha izy azy hatramin'izay ireo fa raha ny hevitro izany a mody any Senegal io voalohany indrindra aloha Senegal hitantsika fa somary matanjatanjaka ihany e nefa ny kosa aleo argeliana raha mahita ireo efa mitondra olona be dehibe andreo fa ny anazy an'izay mody any Senegal io 2-0. Maresy ny Algeria ka satria izy manao tombo kely amin'ny fahaizana mety hoe 2-0. Mety lasa ny Senegal sa io a mety hoe any amin'ny 2-0 ihany Senegal mba matanjaka izany e matanjaka izany fanaovany baolina tsy miraty mihitsy izany eo anatin'ny 90 minitra fa matanjaka foana izany izy mihazakazaka foana e. Lasa ny Senegal io e satria aloha mba ho an'ny Senegal mba manontolo tsotsatsika indray mahazo amin'ny fa tsy lasantsika ihany. Fa lafimavao mifampitohy amin'izay ihany andro farany ho an'ny fiadiana ny tompon-dakan'ny Afrika taona 1950 marina ny lalao Senegal sy Algeria. Ho tanterahana ny Kamerona kosa ny kanina 20 sy 20 natao mali ny fisariana ireo firenena nao ny fifanitsanana idirana vondrona ary anatin'ny vondrona ka no misany Madagasikara fanandidiana ary entiny Mikael Ramarlay. Anomboka amin'ny folo ora alina ho reto amintsika ny lalao famaranana eo anany Senegal sy Algeria amin'nyity finala ny kanina raiky 1950 ity. Efa nanomboka kosa ny fisariana ho andreo firenena mety andray anjara amin'ny kanina raiky 2020 izay atao an'ny Kamerona izay miankina amin'ny fifanitsanana ataon'izy ireo. Toy izao ny filaharan'ireo firenena isaky ny vondrona amin'nyity fifanitsanana hiatrehana amin'ny fiadiana ny ho tompon-dakan'ny Afrika raiky 2020 ity. Ho an'ny vondrona A izay ahitany Mali, Guinée, Namibia, Liberia na i Tchad. Ho an'ny vondrona B, Burkina Faso, Uganda, Malawi, Soudan du Sud na i Seychelles. Ho an'ny vondrona C, Ghana, Afrique du Sud, Soudan, Île Maurice na i Sao Tomé et Principe. Ho an'ny vondrona D, RT Congo, Gabon, Angola, Djibouti na Gambie. Ho an'ny vondrona E izay misy ny Maroc, Mauritanie, République Centrafricaine, Burundi. Ho an'ny vondrona F, Cameroun, Cap Vert, Mozambique, Rwanda. Ho an'ny vondrona G, Égypte, Kenya, Togo ary Comore. Ho an'ny vondrona H izay misy ny Algérie, Zambie, Zimbabwe ary Botswana. Ny vondrona I misy ny Sénégal, Congo Brazzaville, Guinée-Bissau ary Eswatini. Ny vondrona G, Tunisie, Libye, Tanzanie, Guinée-Équatoriale. Ny vondrona K, Côte d'Ivoire, Nigeria,
Madagasikara, Etiopia. Ary ny farany ny vondrona L izay misy any Nigeria, Benin, Sierra Leone, Lesotho. Ireo roa tafiakatra isaky ny vondrona amin'ireo no azo ny saran-dalana hiakarana amin'ny kanina 2022. Misy amin'ireo firenena sasany no mbola tsy maintsy mandalo ny lalao fifanitsanana idirana amin'ity vondrona ho an'ny lalao idirana amin'ny kanina ity. Ireto avy izy ireo: Liberia, Maurice, Gambie, Soudan du Sud, Tchad, Sao Tomé, Les Seychelles sy Djibouti. Manomboka ny 7 hatramin'ny 15 Oktobra 2022 izao izany lalao izany. Ireo efatra tafiakatra amin'ireo no hitafiditra amin'ireo vondrona hiady amin'izay tapakila amin'ny fifanitsanana amin'ny kanina 2022 izay. Eo amin'ny fiamaresaka iraisam-pirenena kosa indray drona iraniana iray indray no hanompotehan'ny Etats-Unis raha toa ka izy nanidina mandidina ny Hormuz iny omaly. Ilay sampiady amerikana USS Boxer no nanatanteraka izany no ny fahitan'izy ireo ny mety ofisin'ny endrika fanafiana. Nanakaiky be loatra ireo sampiady ka izay moa no antony nanapotehana azy io ny filoham-pirenena amerikana. Fanadihadiana eo amin'ny sarin'ny France 24. C'est un navire de guerre américain comme celui-ci, l'USS Boxer. Fanatonana kaiky loatra andreo sambopiady USS Boxer amerikana tao amin'ny Hormuz no antony nanapotehana ilay drone iraniana omaly. Raha ny fanazavan'ny filoham-pirenena amerikana Donald Trump dia mandidina ny arivo metatra tamin'ireo sambo ilay drone. Fiarovan-tena nataon'ny firenena amerikana. Na dia izany aza fandrangitana ataon'ny Iran izao nitrango izao ho hiatrany ity filoham-pirenena amerikana ity ireo sambo ireo izay nanao ny asany tamin'ny faritra ny masina iraisam-pirenena. Milaza ho tsy nahalalany mahakasika ilay fahaverezana sy ny fahampitehan'izay drone izay kosa ny lehibe ara-diplomatika iranianina Mohammad Javad Zarif raha nanontaniana momba izany tamin'ny fahatongavany tao amin'ny ONU tao New York. Raha tsy aivina, efa nisy ny fanampitehana drone amerikana izay nataon'ny Iran tamin'ny 20 jona lasa teo ary izao ny famadika izao indray tsy mbola nilamina kosa araka izany ndraha raha misy eo amin'ny Etats-Unis sy Iran. Entre les États-Unis et l'Iran sont loin de s'apaiser et les provocations se multiplient. Dia iny fanadihadiana ihany koa nentina isy amin'ny rahavavy indray mametraka ny fiamandram-pitafa ho amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko. Miaraka amin'ny Talia, maina kokoa ary tsy misy fofona ratsy. ABC News a été présenté par la serviette hygiénique Talia. Talia. Atkisak. VTI, une société de conception, de fabrication, d'installation de portes et fenêtres en aluminium, volets roulants, rideaux métalliques, véranda, ainsi que vente de vitres et tôles. ABC News a été présenté par VTI. VTI, prêt à vous servir.